Manolotra fiarahabana ho antsika mianakavy indray amin'ity andro asabotsy faran'ny volana. Hay rahampitso ny tena faran'ny volana fa faha-30 ity. Dia tsy maty fo aman'aina tsika dia arahabaina fa na dia izany na tsy izany ary mitandrema ihany, mitandrema foana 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 fa mbola mihaodihaody eo izy ary dia mamely mafy izy izao a. Tsy iza akory izany fa i coronavirus. Dia any an-dafy any moa misy efa variant hafa indray izao a. Dia fa ny eto amintsika mbola io ihany fa mitandrina. Eh dada, avereno, avereno ny lesona rehetra rehetra izay hay hatramin'izay a, ny fanaovana masque aloha, ny elanelana iray metatra, ny tsy fitangorongoronana, ny fanasana tanana amin'ny savony na amin'ny gel hydroalcoolique, averina foana, ny efa mikohaka na mihevina dia amin'ny latin-tanana no saronana. Dia aza mandrewaka hoa eo am vavahadinay, tena miala tsiny aminareo izay misakafo, eo am vavahadinay rangaha feno rewaka, de avy eo feno rora, tena tsy lasa viretra tsika, lasa viretra fa de zay aloha le izy fa na de zany na tsy zany ara ny misy foana ny fanomezana omen'ny telma miaraka amintsika amin'ity faran'ny herinandro ity zany, zany hoe anio androany sy rahampitso. Dia misy ny atao hoe week-end cadeau, rehefa charger-nao first premium na 50 000 na 10 000 ariary ny compte-nao a, de reto ny zavatra azonao androany sy rahampitso io a, mahazo aro ahoana zany, adiny roa sasany a fiantsoana international ianao, de avy eo ianao mahazo sms 100 ianao a, de ty ny tena izy a, de mbola mahazo 150 méga octet ianao, iny efa anao iny, fa ankoatran'izay mifalia ry sakaiza mahazo telma net ianao a, telma net a one week 2 giga octet, aiaiaiai mifalia mifalia, inona ahoana no atao raha te hahazo an'izay tolotra izay ianao, na miditra ianao amin'ny MVola de mividy a, na ianao manao #322*91#, averiko a, #322*91#, week-end cadeau ny anaran'io a, mifalia fa mahazo an'izany e, de tsy ataontsika be resaka ihany koa na de zany na tsy zany ary efa navita ny bac, ny deuxième série an'ny bac technique, zao ry zareo vao mifety a, manala azy amin'izao a, de tonga amin'ny fialan-tsasatra ny araka ny voalaza, araka ny voalazan'ny minisitry ny fianarana ambony moa zany a, de manomboka amin'ny faha-18n'ny volana aogositra hatramin'ny faran'ny volana ny fivalian'ny bac amin'ny toerana tsirairay. Dia ataovy aloha vacances de mitataina rehefa avy eo a, de na de zany na tsy zany ary andao hiaraka himehy itsika hiaraka aminay nareo a amin'ireto a sketch ireto, ndao tsika. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Oh. Tambavotro. Ya. Ahoana? Vera ty. Ahoana ny aza? Vera ty. Nga no tsy mba afaka mba manao la sieste ny aza? Fa misy inona? Avia eto akaikiko eto elah fa tsy miondrika eo. Hery tsy mahalala vitsika lahy sy vitsika vavy Inona indray. moa lesy no ataon'lah eto amin'ity tanàna ity raha tsy mijery ny olona mijanona eo anoloan'io vavahady io? Iza ny tompon'io tômôbila io? Raha io tsy olona nga tsy olona maka ato amintsika ato io zao. Eny e, marina aloha zany, matoa ianao zany manontany hoe tsy maka ato zany. Zany eritreretra hoe veriko olona maka ato amintsika ato zao. Iza mba tompon'io tômôbila io fa tiako ho fantatra kely? Fa an'iza tokoa ary ilay aza? Fa inona moa lesy no ilaina an'lah eto raha tsy fantatr'lah hoe iza no mitondra an'io a? Fa izy io moa zany zao raha ohatra hoe anontaniana an'iza ianao dia miteny izy ve? Tsy miteny, tômôbila aza tsy miteny zany izy ka. Elah ve mitapy e? Fa maninona tsy andrasan'lah io rehefa tonga ao maraina na rehefa maka azy eo ilay tompony dia aza apetraka eto intsony io hoe. Ary fa tsy ho ela dia fantatrao tompony patron. Za mahatokisa anah io. Ary tsy omeko 10 minitra ianao. 10 minitra omeko anao zany a. Tonga dia tsy maintsy fantatrao aza ny tena tompony io. Hitako eo Mahazo zany matoky 10 ianao. minitra an'lah zany. 10 minitra ihany ka. Eo Zany ary mbola be telo dia be andro tsy zany. hitan'lako 10 minitra iny. Mbola be dia be zany fa. Andana ro hitako andana e. Patron! Patron! Ahoana? Ohatray le andro an. Ahoana? Za milaza aminao an. Tsy misy zay raha nialako teo zao. Tsy misy zao raha nialako teo zao. Dimy minitra. Dimy minitra nareo. Afaka iray minitra eo zany na 2 minitra. De tsy maintsy tonga eo ilay tompony zany no. Fa ahoana nahafantaran'lah ny tompony? An? Tsy maintsy nareo. Fa ahoana ho any nataon'lah nahafantaran'lah ny tompony? Nalaiko zany le malo ngoda be le ataon-dry zalahy kalina camion io de natoboko ohatr'izao am'le le pare-brise. Tonga de mivoaka aloha ny olona be dia be avy any zany de. Elah ve mitapy e? Tsy mitapy ary. Ray am'ireo zany zao ny tompony am'ireo. Verena, verena kely aloha ianao verena. Ianao aza dia fantatra hoe iza am'ireo ny tompony. Ty patron e! Medaraka! Oh! Vela vetivety aloha. Za maika be ako. Ma inona ary ty maika ty? Ah, vela eto aloha, vela tsy. Tena maika mama. Ole. Maika la. Tena maika be mihitsy ako. Avela tsy aloha, vela. Inona mamaika an'lahy inona? Tena maika be za za miankina aminay anie zany ndeha dokotera sy aho. Fa maninona? Hazavao amiko aloha sao dia mba voavahako ny olana. Tsisy, ah izy io zany dokotera izy. Tsy hitan'olona tsotra. Eh, zany mba nianatra dokotera ihany fa tsy nahavita hatramin'ny fianarana fa mba misy mba misy haiko ihany. Tsy mbola niteny an'izany ianao ka. Eny hoa fa inona ary hoa le olana? Ah, zay le izy andeha hitady dokotera haingankaingana fa le. Inona ny olana fa sao dia mba marina fa tonga lany sao dia mba voavahako le Le izy. vadiko hoa. Mila mila vady izy. Manja izaho efa vadiko mila vady ahoana lesy le antitsy. Marary izy. Dia za ho any dokotera haingana. Eny e, marary maninona e? Hum? Maninona? Marary izy za asa tsy mbola aretina mbola tsy ary nitsanga teto amin'izao tontolo izao mihitsy nitsanga amin'izany. Inona le izy e? Mihodinkodina izy. Tsisy an'izany aretina mbola tsy mitranga raha Mbola tsy naheno an'izany aretina izany raha tsy izao. Izy ty mahaleo. Mihaino mahaleo izy. Izy aloha mbola tsy. Mihodinkodina letsy a. Inona izany sakafo inona? Hira mahaleo lesy zany Ah a. tsy izany ka. Na nisotro lasantsy izy, nisy rano zany teo ana teo ana tôbila teo mipetsapetsaka eo, de zay zany miandry an'ilay ankizy hoe andao am'zay ndeha hianatra, de iny izy de nisotro an'le hoe mangetaheta tonga de nisotro, de lasantsy nosotroiny. Nalany betsaka. Nalany betsaka mihitsy izy. Nalany betsaka izy de tonga de nihazakazaka nivoaka nihoaka nanoka eny ivelany tokotany, kanjo izy tonga teo an-tokotany eo tokotany io an, mihazakazaka mihodinkodina eo am'zaridaina eo izy mihazakazaka eo izy. De ahoana koa fisehony zay ihany ve ny fisehony sa misy zavatra hafa? Mihodinkodina eo izy mihazakazaka anie zany mihodinkodina zany e. Dia ve misy feo e? Misy feo. Mamoaka feo izy. Eo ahoana? Ah, izy tsy ampy menaka. Tsy ampy menaka izy. Tsy ampy menaka. Fa izy ve tsy indraindray tsy. Izany izy tsy dia tena ohatran'ny manao tsinontsinona ny aretin'ilay Tsy vadiko. mamoaka setroka na rivotra ohatr'izany tsisy. Mihazakazaka izy ohatran'ny misy. Ay ay. Misy voa kely ny segment-ny an. Zany e? Ny ahoana moa ny fihazakazahany? Ahoana ny paozin'ny fihazakazahana? Ohatr'izao zany fihazakazahana ohatr'izao. Ay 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 na transmission na parallélisme. Fa ialahy io dokotera n'inona? Automobile. Dia inona zany no soso-kevitra avy any amin'lah? Avelao lesy izy hiodikodina eo fa rehefa lany lasantsy izy dia mijanona. Zay anie le izy e. Oay le ty e. Avela aloha hoaiza fa hoaiza ialahy? Ka rehefa vadinay tsy mety. Sao dia za mivoaka izy tonga dia manao accident. Izy aloha ohatran'ny. Week-end cadeau! Du 30 au 31 juillet, achetez un First Premium et gagnez un cadeau Telma Net One Week 2 Go. Vous avez plus de 2h30 d'appels vers Telma et autres opérateurs, 100 SMS, 150 mégas et 2 gigas de bonus data utilisables à toute heure. Le tout à seulement 10 000 ariary. Tapez vite le dièse 322 étoile 91 dièse. He. Tena mino fa mba nahafinaritra anao iny fiarahana kely iny, marihana foana fa ny toraka efa nandeha efa nanomboka tany amin'ny 2003 tany no ezahana averina dia mba souvenir kely tsika rehetra rehetra e! Fa mino izay fa efa averina tsy ho ela indray ny fandaharana toraka fa dia eto aloha tsika mbola miaraka hatramin'izao a, alatsinainy hatramin'ny sabotsy, dia rehefa alatsinainy sy sabotsy no misy ny mivantana ohatr'izao fa tamin'ity amin'ity aloha zany dia ataontsika sabotsy ihany foana aloha zany le mivantana fa ny fahafinaretana mitovy ihany moa amin'izany. Dia na dia izany na tsy izany ara anaovana kopa-tanana. I Hanitriniaina akory aby, merci Eric a, i Hanitriniaina Razanatsoa. Dia hanaovana kopa-tanana koa i Jeannot Randriampana, Randria, Randria iza? Paramino, Randriamparamino, hafa koa zany anaranao zany, mahafinaritra e! De anaovana kopa-tanana koa i Mickaël Niaina, dia misy pare-brise hono ahaha, de mampirisika anareo koa tsika, anareo koa zahay zany hifanerasera tsika na ao amin'ny pejin'ny Torak'E na ao amin'ny pejin'ny Nirimage amin'ny Facebook zany an, amin'ny youtube koa, youtube Nirimage, afaka hifaneraserana izany. Dia tsy hitazona anareo ela tsika e, tsy mifampitazona ela fa arahantsika indray ny sketch manaraka. Ndao! Tsara kosa ianao e. Ah, 5 minitra. 5 minitra. Dia ahoana? Ah, ka tsika sy ianao ireo ny handeha sa hiandry ny sasany? Sy aleo aloha nrandrasana e. Aleo nrandrasana fa tsy maintsy taratara kely amin'le andro alahady e. Oh, oh le ty. Ah. Mba nijerijery an'ity hoe aterineto aterineto internet aho a. Fa nisy zavatra nahavariana sy nahatalanjona tsy haiko hoe mahatsikaiky ve le izy sa fa hitan'lah zany e, natory zany le zazakely a, de izy mivady lasa de navela natory teo aloha le zazakely, zazakely eo amin'ny herintaona teo. Fomban'ny olona io ko le mandeha. Any ampitan-dranomasina io ka. Hay heveriko ohatran'ny hoe le mandeha mamangy kely de zareo miompy miompy hay ka ohatr'izay hoe hamangy zay mihitsy izy, miompy alika be anakiroa zareo. De avy eo a, le zazakely. Nohanin'le alika le zazakely. Ah. Tsy nohanin'ny alika le zaza. De nony hariva andeha hody zareo, nisy accident teo amin'le autoroute. De teo, bloqué teo ny fiara, bloqué teo ny fiara, le zazakely atsy efa nitomany a, mila biberon. Fa ny nahagaga hozy ianao de inona? Nampinonoin'le alika le zaza. Zany an! Fa tsy naninona, tsy naninona ry ingahy ty, velona, noentina tany amin'ny dokotera etsetra fa velona, tsisy fiantraikany tany amin'ny tena zava-mahagaga le zava-manan'aina an! Tena mahagaga, tena mahatsikaiky be le hoe izy minono amin'ny alika. Mahagaga zany, zavatra mahagaga zany. Mahagaga e! Solita hozy izy ry zalahy frantsay, insolite. Insolite. Tena mahagaga. Ary tamin'ny fiainan'lah mbola tsy nisy zavatra sahala amin'izany? Ah nisy ka! Ah tena zany kosa aloha sady mahatsikaiky mampitahotra mampime. Misy radadafara zay tany tany ambanivohitra tany de nantsoina daholo ny fianakaviana hoe efa vita radadafara e, hiditra hopitaly izy hoe vita radadafara. Maty? Hoe maty, hoe vita zany ny aminy. De nendrasana, teo am-piandrasana, efa nampandroina etsetra, fa ny nahagaga aloha tsy tonga le mpanao formule. Tsy tonga. Fa nendrasana amizay. Fa eo am-pihirana tsara iny ny olona amle any an-danitra any. Fa le razoky no nanao beso any an-danitra. Any an-danitra any. Rava Ohatran'ny hitako. tena hoa. Aiza? Le tantsaha le zay vao mamela tôbily. Aiza? Ah, Ialahy. de le dada sy mama sisa no nijanona teo. Ny anao zany tena nitranga tamiko mihitsy. Aiza? Voafako maly mihitsy le dadatoanay zay latsaka anaty lavadrano ao. Kay. Eh, Lalina be, lalina le lavadrano. Lalina ko. Mampalahelo lesy zany. De tsy naninona? Tsy haiko aloha. Fa ahoana? Fako maly izy maody de miantso vonjeo. Vonjeo! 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 Za nge zao vao nandalo teo de nandalo eo de mbola henoko mbola miantso vonjeo izy zao. Mety efa tsy maninona intsony angamba izy e. Satria efa manomboka mihakely le vonjeo sady mahalana. Vonjeo! De mahalakalina indray de vonjeo! Fa omaly izy mbola ohatran'ny natetitetika, vonjeo! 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 De tsy hoe mety efa mety ho afaka angambany izy. Rehefa rehefa mody ary io zao de tsy maintsy mbola handalo indray de mety mbola henoko indray. Zay aloha ny zavatra hitako hoe ohatran'ny mahatsikaiky le izy no mahagaga. Inona tompoko no mahatonga anareo tratr'antitra ohatr'izao? Za aloha ny feoko no no ahafantarana hoe efa lehibe ahako fa raha ny bika aman'endriko a sy tsisy volombava koa moa fa ny ahy naratako aho tsy nataoko ohatran'ny le zalahy ty de raha izay aloha de mbola mbola antsoin'ny ankizy hoe tanora aho satria tsisy mino an'ny taonako mihitsy, izaho koa moa. Tsy misotro toaka, tsy mifoka sigara, tsy mihinana paraky, tsy misotro n'inon'inona mikasika zava-mahadomelina, tsia, tsy amin'ny fiainako izany. Za koa tsy mivoaka alina raha mbola azoko atao tsy miari-tory, afa-tsy hoe misy fahafatesana fianakaviana akaiky angambany a, zay aho vao miari-tory. Fa rehefa didim-poatra ary aho tsy miari-tory aho fa fa za nefa mahavoa mandihy ihany a, fa aleoko tsy miari-tory. De rano mangatsiaka de tantely no tena fisotroko. Zay maha ela velona za mbola footing isaky maraina mbola manao baolina miaraka amin'ny zafikeliko aho indraindray zay angamba no hoe secret-ako zay sakafo dia atao amin'ny ara-dalàna ny ora sy ny fotoana ihinanana azy. Za ndray tompoko nahatonga hatratra antitra be ohatr'izao aho dia mifanohatra tanteraka amin'ny azy. Za tompoko dia nisotro sady nigoka no nifoka no niloka. Za mifoka sigara dimy paquet isan'andro. Dia misotro toaka eo amin'ny iray litre isan'andro eo. Za tsy manao izany fanatanjahantena izany. Manao daomy amin'ny efatra hariva mandra-pahatonga ny amin'ny dimy maraina. Manomboka zoma, sabotsy, alahady. Za manambady in-20, mbola manana sipa aho zao. De za tsy de manao fanatanjahantena izany. Zay no mahatonga ahy tratrantitra ohatr'izao. Firy taona moa izany ianao izao? Hein? Ny azy? Ny taonako? Za 75. Za mbola manao foot, mbola manao musculation a, foot miaraka amin'ny zafikeliko sy ny zanako, de mbola manao bisikileta sy ohatran'izany ie. Ary ianao? Ianao? Za ndray zao tompoko 39 taona. Week-end cadeau! Du 30 au 31 juillet, achetez un First Premium et gagnez un cadeau Telma Net One Week 2 gigas. Vous avez plus de 2h30 d'appels vers Telma et autres opérateurs, 100 SMS, 150 mégas et 2 gigas de bonus data utilisables à toute heure. Le tout à seulement 10 000 ariary. Tapez vite le dièse 322 étoile 91 dièse. Ie, hitantsika amin'izany fa manimba ny alikaola. Ny zavatra rehetra moa izany manimba daholo fa de hohanina amin'ny antonony an, izy ireny rehetrarehetra ireny an, de mahaiza manao fandrindrana, arindra ny zavatra hohanina, ezahana faran'izay mety indrindra ny amin'ny ora mitovy ny hihinanana zavatra. Dia amentsika torohevitra kely fotsiny nareo izay manaraka an'ity fandaharana ity, ny fomba fisotro rano, vera eo amin'ny 30 centilitres eo le vera, dia rano matimaty roa vera vao mifoha. 20 minitra alohan'izay dia rehefa 20 minitra alohan'ny sakafo io a, de isaky ny sakafo anankitelo zany de 20 minitra alohan'io misakafo de 20 minitra aorianan'io no misotro rano, zany hoe rehefa totaly zany roa, telo, efatra, dimy, enina, fito vera zany zay no hohaninao a, efa zava-dehibe zany, de ny ambiny a eo antenantenany a ny hisotroanao azy, alohan'ny mandro ianao a de misotroa rano mangatsiaka, alohan'ny hatory ianao a de misotroa rano mangatsiaka, ny antony a mba hiarovana amin'ny fijanonan'ny fo tampoka. Mba torohevitra kely fotsiny iny hoe ho antsika rehetra rehetra fa dia mametraka veloma mahafinaritra sahady. Manaova faran'ny herinandro mahafinaritra itsika mianakavy a, hieren-doza indrindra indrindra ary lavitry ny aretina. Dia manaova ihany koa herinandro mahafinaritra voalohan'ny volana oa Ny ahy fa lasa voaloha lasa aloha no nanetezako ny voloko a, fanetezana volo hono ireny a, fa ny fitsirian'ny ahitra dia ataovy ihany raha mba mety aminareo ilay izy e, fa na dia izany na tsy izany ary a ny firarian-tsoa no atolotray a, iza tsy iza tsy akory izany fa ny Nirimage, ny Foyer ary ny Telma mazava loatra, dia mandra-pihaona indray a, mandra-piresaka indray, mandra-pitafa, mandra-pifankahita tava. Veloma tompoko!